Fa iza? Manakory aby sika. Finaritra aby Ragnandria. Ya, araky ny annonce izay napetrako tao tamin'ny maraina hoe valin-kafatra ho an'i Andriamatoa Siteny Andrianasoloniaiko, filohan'ny Antenimierampirenena Malagasy ankehitriny. Tamin'ny 12 sasany fotoana izay nifanarahana fa ny asa pastoraly moa dia manaraka eny foana dia priorité ny mamonjy olona. Misy olona tena mbola nanana olana ngeza be tsy maintsy noraisiko dia afaka miandry ny fandaharana ialana tsiny tsy hoe tsy manaja anareo fa asa pastoraly ny ahy izay nasain'ny député elako fa ho ataoko foana dia tsy maintsy mbola nandray olona aho dia zao vao afaka mandray antsika eto. Finaritra aby tompoko. Tsy hijanona ela tsika fa tonga dia hiditra amin'ny ventin-dresaka. Voaraiko ny lien na ny rohy nalefan'ny namana hoe ity ny teny nataon'i Monsieur Siteny ho anao manokana. Hitako ary reko tsara ny teninao sy ny tianao ho tenenina. Samy hafa mantsy hoe reko ny teninao sy ny tianao tenenina. Voaray tompoko. Tsy namaly teo no eo aho fa satria amin'ny zavatra ohatran'ireny tsy mety ny manao réaction à chaud. toa azy, izy nanao réactionnaire be dia hitanareo moa ny filazany ao, ni-insulter anah mihitsy moa izy, mpandainga, tsy mendrika ho pasteur, mila mi-demissionne, za tsy de mandray an'ireny satria ireny fihetseham-po ka za manavaka ny fihetseham-po sy ny ato. Donc zany an, zay mahatonga anah hoe mba tsy hiditra ao anatin'le engrenage koa dia tsy namaly eo no eo aho, be dia be nareo nanoratra tamiko hoe tsy hamaly ve Pasteur? Rehefa ohatr'ireny dia tahaka ny fanaon'i Jesosy teo alohan'ny Fariseo dia nangina aloha Jesosy dia nanoratsoratra amin'ny tany, izany hoe mieritreritra dia zay vao miteny. Zay no nataoko ka tonga ny fotoana amin'izao tenenana izao. Miala tsiny raha manao an'ity fitafy ity eto aho androany satria ianareo mpanaraka ny pejy efa zatra anah manao tenue simple civile satria za tiako ny simplicité fa androany aho nanao fanahinina mihitsy nanao an'ity collar ity col pastoral ity satria izy moa nanantona ahy amin'ny maha filohan'ny antenimierampirenena azy izany hoe nisamboady ny maha président ny assemblée nationale azy za koa manantona anao amin'ny mandat maha pasteur ahy ka samy manana ny institution ijoroantsika isika. Dikan'izay matoa miteny eto dia miteny amin'ny maha pasteur mihitsy fa tsy le lazainao hoe politicien satria nahodinao any le izy amin'ilay hoe any ny terrain favorable ho anao tsinona fa tsy maninona voaraiko ny teninao. Tout d'abord, voalohany indrindra, mitodika amin'ny, satria ianao niteny tamiko dia mitodika aminao koa aho am-panajana Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko, aleo rahalahy tsy ny sandry ihany no abotsina amin'ny hozatra sy ny tratra fa ny cerveau koa. Ny fitondrana ny firenena tsy vitan'ny hozatra. Fa ny fitondrana ny firenena dia mila saina tony ary mieritreritra tsara. Zay no mba fangatahako aminao satria inona mahatonga ahy miteny an'izany? C'est pas une insulte mais c'est une remarque que je vous fais. Sao ohatran'ny tapaka. Kely aloha. Antsika hi tapoter coeur fa ohatran'ny manomboka maisamaisatra le izy a, tsy fantatro ny antony hoe connexion ve sa sanatria avin'izany misy mi-signale tsy haiko fa mangataka ihany aho par précaution alefaso ny coeur mba sanatria mba tsy hisian'izay olana zay. Bon, averiko indray zany ilay teniko teo hoe Tsy ny sandry ihany no mila abotsina rahalahy a, fa ny ny atidoha koa. Il faut aussi muscler son cerveau, sa cervelle. Fa tsy hoe tonga amin'ny tanjaka sy ny hery sy ny vola ianao dia mieritreritra fa afaka manao pression satria mpanina ianao, pression dans le sens hoe dotandroka zany. Samy manana ny fahefana maniraka azy tsika. Ianao ny fahefan'ny tany, za ny fahefan'ny lanitra. Dikan'izay zany a, manao an'ity fitafiana ty noho izay anton'izay. Maninona no miteny hoe aoka tsy ny sandry no entina hitondrana ny firenena fa ny atidoha, ary mila musclena kely ny atidoha? Satria nahoana? Idirako amin'izay ny zavatra lazainao rehetrarehetra. Voalohany indrindra, voninahitra lehibe ho ahy ny ni-insultevanao anahy, Andriamatoa Siteny, quel honneur, quel honneur que vous me faites, cher honorable, en prenant la peine de me citer et de me parler devant tout le monde. C'est un honneur que vous me faites. Je vous remercie. Isaorako be dia be ianao fa ahy ty pastera kely ty a, nandaninao fotoana sy nohenonao sy nitenenanao zavatra, ka mankasitraka rahalahy ny amin'ny voninahitra zay nomenao ahy. Faharoa manarakaraka an'izay, nidiranao moa ny vocation-ko, mbola hidirako le resaka momba ny gars député. Ozanao hoe mila miala amin'ny maha pasteur aho fa mpandainga. Zay zany ilay plaidoirie-nao zany tao anatin'ilay teninao. Dia malahelo aho milaza aminao fa izao mihitsy ilay maha pasteur ahy. Izao mihitsy ilay maha pasteur ahy, hitandrina ny ondry izay maratra sy marary. Ka je suis bien dans mon élément. Tena eo amin'ny toerana sahaza. Aminareo mantsy natao hoe pasteur dia any ambony polipitra. Anareo mantsy natao hoe pasteur dia ilay manao raharaha litorjika, fa ny pasteur, c'est être avec ses brebis, mahita ny fahoriany, mahafantatra ny fanaintainany, miaraka mitomany aminy ary miaraka ory aminy. Donc je suis vraiment à ma place. Miala tsiny aho raha hi-décevoir anao, fa tena iny teninao iny vao maiky mi-certifier hoe tena eo amin'ny toerako mihitsy aho. Ny hoe mpandainga, je vous laisse juger par vous-même, satria ianao zany a no nampiasa an'izany io teny io, fa tsy hiditra amin'iny aho, fa anao iny appréciation-nao personnel. Déjà mbola hoe mpandainga dia dikan'izay zany hoe efa fanaoko zany le izy a, ny tantara no ilaza azy. Ah, fanampianao hoe aza asiana resaka politika, fa izy izy iny na nasianao resaka politika le fahafatesany zokilahy Jean-Jacques. Oh que si, tout est politique. En plus ianao responsable politique, donc zany tsy maintsy lié amin'ny fonction anao ny za tsy niresaka zavatra, fa mbola hidirantsika eo rehefa avy eo ny zavatra lazainao, ny accusation ozanao hoe za mi-accuse anao, nefa tsy hitako mihitsy ny accusation nataoko tao, fa nametraka fanontaniana ary ny tena hoe tsy fantatra marina ty zavatra ty a, fa iza mahalala ny aminy, fa raha sanatria io iaho ka izao no scénario dia iza no mahazo tombony amin'izay? Zay ny zavatra napetrako, kanefa moa tonga dia na no nareo moa fa zatra mamily resaka kapokanareo politicien io an, hoe satria heverinareo fa tsy manana mémoire ny gasy, heverinareo fa ohatrany hoe fohy fisainana ny gasy, de mbola any le vidéo, mbola misy ao amin'ny YouTube, mbola misy any amin'ny Spotify, ary mbola nitehiriziko tsara de hoe vérifier, réécouter ny vidéo nataoko, fa tsy hoe ny teny dixit monsieur Siteny dia marina ny teniny. Tsy miankina amin'ny samboady anananao a ny véracité ny teniko, satria za tompon'antoka amin'ny tenina aloaky ny vavako, fa tsy tompon'antoka amin'ny fomba fahazahoanao ny teniko. Mazava? Tompon'antoka amin'ny zavatra lazaiko aho, fa tsy tompon'antoka amin'ny fahazahoanao azy, satria ny fahazahoanao azy no navoakanao teny amin'ny télévision, dia iny no niraisin'ny olona hoe hoy pasteur RJL. Azafady, mpanao exégèse ny aty ianao, mpahay lalàna, za mpandinika lalàna amin'ny soratra masina. Dikan'izany, ny olona mpanao heviteny, tompoko, dia mandeha amin'ny source. Misy ny atao hoe source primaire ary misy ny atao hoe source secondaire. Ny source secondaire, ny interprétation anao sy ny pombanao, de iny ny tonga de aviavy be anao am'lay conclusion anareo hoe ah, fa inona, fa maninona miteny an'io izy? Subjective zany zay. Tonga hoe musclé kely ny atidoha rehefa miresaka amin'ny RGL, fa tsy ny tratra sy ny biceps no miresaka ato. Sinon pas la peine de vous parler. Donc averiko indray, la vidéo est là, vous pouvez vérifier la vidéo, réécouter 10 fois, 100 fois et dites-moi taiza aho no mi-accuser olona. Fa j'ai posé la question: fa ahoana, fa maninona, fa iza? Oui, napetrako zay. Maninona tonga de nyraisinao anao le izy? Maninona anao mandray tsy raisina? Petrako iny fanontaniana iny aloha. Hoe tsy tokony politizevana le izy, tsia, le politizevana resahako eto a de mbola aloha avahana tsara ny vary sy ny tsiparifary, avahana tsara ny zavatra nisy. Ny interpellé anao mihitsy aho hoe tsy misy empathie, nefa ianao miteny hoe rahalahiko iny. Il suffit pas de dire hoe rahalahy, fa le empathie mihitsy ny tsy tazanay, ny sollicitude amin'ilay zavatra nisy. Ohatra am'izany, ny enquête parlementaire tsy misy, fa lasa ny fianakaviana fotsiny no mitotototo etsy roa manao ny enquête any. Zavatra roa no niteneniko tamin'iny vidéo iny, fa afangaronao le izy, de lalaovinao sentiment ny olona. Raha olona mianatra rhétorique raha ngatria tsy maharaka ahy ianao, mialatsiny fa tsy mirehareha. Ne jouez pas sur ce terrain là, vous ne faites pas le poids côté rhétorique. Je suis un rhéteur, je fais de la théologie. Donc misy zavatra ny teneniko de hoe anankiroa. Voalohany, misy zavatra mampalahelo aho a en tant que responsable, toa mangatsitsika ny fikarakaranareo an'ity raharaha ty. Aiza hoa le fraternité nareo? Aiza lay mahiray anareo? De tena nyteneniko ny anaranao mihitsy iny hoe non, vous n'êtes pas digne d'être un président de l'Assemblée nationale, et ça je le garde. Fa tsy ny tena hoe satria ianao no nanao inona, tsy any mihitsy. Aza fangaro ny vorona sy ny kisoa. Fa je maintiens, politiquement parlant, satria afaka maka conclusion politique hoe rehefa tsy amy zavatra kely toy izany, satria nareo natao solombavam-bahoaka, mpitondra ny feonay vahoaka, nefa le considération lazainao rahalahinao tsy misy amina aloha, tsy maninona, ataoko hoe jugement personnel izy. J'ai le droit de dire hoe est-ce que vous êtes encore digne d'être président d'Assemblée nationale, tahaka fiteninao amiko hoe est-ce que vous êtes digne d'être pasteur? Voilà. Donc aza fangaro ny zavatra. Le resaka hoe zone d'ombre de napetrako tsara hoe fa hoany reto, fa hoany reto, ary io a natodiko any amy vahoaka. Misy zavatra tsy mazava hoa eto zay zany, faharesen-dahatra hoe ohatrany raha ny conclusion zany de hoe accident zay a, dia mahita hoe ohatrany tsy accident le izy. Ary raha sanatria ka tsy accident le izy, iza zany tomponatoka amin'io? Napetrako zay. Fa maninona tonga de niteneninareo hoe ozy nareo mi-accuse fa taiza misy accusation ao? Taiza fa nakambanao le zavatra roa samy hafa? Ny ray a zone d'ombre, ny ray alaheloko, ary alaheloko iny tahaka ny alahelo koa tsy ny raharahinareo ny fatin'ny papasolo. Mialatsiny aminao a, monsieur Notina, raha manony any anarany dadanareo, tsisy enquête parlementaire hatram'izao nafatesany iny VPA anankiray iny. Zavatra ohatry zany ny interpelle avako anareo, ary politika izany, fa zao aza asiana politika. Politika izany, fa tsy le hoe milalao ny fatiny sanatria zany, milalao ny fatiny i tompoko lahy aho, de hoe ararotana fatiny azafady zao rangaha zao koa neka olona avy any atsimo, fa sao de tsy hainao rery manana monopole ny sud antalosy zaframinia. Donc tsy za mihitsy no ilalao faty atanio ny firazanako amahazaframinia zany atao hoe faty zany. Donc ne jouez pas sur ce répertoire émotionnel pathologique, parce que tsy domaine anao mihitsy le rhétorique. Fa ny dotandroko anga oui anao zay, fa tsy aty amy rhétorique ianao no ilalao amy terrain-ko zany. Rhétorique zany terrain-ko zany. Manaraka an'izay a fahatelo manaraka an'izay, mahavarina ny réaction-nao, ny réaction-nao a sy ny pombanao a, surtout reo pombanao. De ino no arahanao a hoe za hono hoy ireo olona pombanao sy ianareo mianakavy eo hoe mi-accuse anao? Aiza mba ivereno ianao na hoe le vidéo mbola averiko indray. Zavatra roa samy hafa ny resako teo. Voalohany, ny fihetsika mampalahelo manoloana n'ilay zavatra mitranga izay tohatra ny vitavita fotsiny. Ampy anao ve enao ze heveriko fa olona manan-tsaina hoe voadonan'ny camion de maty Jean Jacques Rabenirina? Vous trouvez ça pas trop léger ve monsieur le président de l'Assemblée nationale? Surtout pour une considération que vous avez envers votre frère? Ho anay aloha tena tsy ampy anay le hoe matin'ny camion zany ary mbola misy zavatra be dia be any mampieritreritra hoe nisy olon-kafa namely azy tany, tsy fantatra hoe iza io, ary zay tsara ny tenenina hoe tsy fantatra hoe iza nanao iny ary iza no manan-tombotsoa amin'io, fa iny ianareo tonga dia mihazakazaka hoe mi-accuser, taiza? Question napetrako, tandrema leroa fa aza afatratra aty amiko ny fandraisanareo ny zavatra, fanontaniana napetrako. Fa faharoa, ny tao anatin'ilay izy hoe zavatra faharoa niseho, les zones d'ombre hoe tsy misy milaza hoe i enao no maninona fa nametraka fanontaniana kosa hoe raha rahalahinao zao ve de protocole ny irahanao mandeha amin'ny ray maraina manatitra vola? De soit disant le tenenao hoe mba handainga aho zanao tamin'ilay resaka moto, ok je vous donne le bénéfice du doute, za tsy miteny hoe marina, je vous donne le bénéfice du doute. Amin'ny andron'ny hotakotaka ve Monsieur le Président de l'Assemblée nationale na dia miteny ara ingahy Jean Jacques Rabenirina tompokolahy hoe aa aleo za tsy handeha, tena miala tsiny ataoko hoe forcer-ko mihitsy ampidiriko anao aa zaho mihitsy no hanatitra anao, zaho rahalahinao, zaho rahalahinao no hanatitra anao fa tsy mandry ny saiko. Donc any amin'ny resaka éthique no resahako eto a, tsy mi-accuser anao aho, éthique. Ary ianao mpitaiza vahoaka, amin'ny maha filohan'ny Assemblée nationale, éthique no resahako. Éthique entre confrères. Manana zo mihitsy zay hanakiana an'izany ka. Fa tsy hoe ah rahalahiko iny, zokibeko iny, et alors? Ça ne veut rien dire. Fa aminah ny rahalahy zany dia izay zavatra hoe eh, raisiko bénéfice du doute ny teninao aa diso ny teniko fa nanao ny marina, bon peut être, mbola ataoko peut être aloha satria io ozana hoe tsy manana ny élément anao fa za no manana élément zany hoe karazana argument d'autorité ny teninao satria ianao mpanina, ok ary, fa fanontaniana mipetrako de ahoana ary izay zavatra izay hoe ok Amina site ohatrohatran'izao angambany, tonga dia hoe non, non miala tsiny aminao aho rahalahy, na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy ateriko ianao. Ok? Fa tonga dia noraisinao hoe accusation hoe zay ve zany ny accusé an'i Pasteur? Accusé inona? Je vous interpelle, je vous pose la question hoe fahendrena ve hoy aho ny mamela azy nandeha moto na inona na inona antony? Hozy ianao hoe ka izy nisisika. Fahendrena ve? Zay ny fanontaniako. Romotra be ianao avy any, tonga dia mivatravatra be aty amiko hoe mpandainga sy ny sisa. Hitanao, vous êtes à côté de la plaque mihitsy anie e! À côté de la plaque! An? Mazava be ny teniko hoe tsy hay ny tena zavatra nisy satria raha ny réalité eo sy ny zavatra nisy mbola ho avy mbola misy zavatra ho ataonay eto momba an'io tohin'io accident io fa mbola tsy androany hoe tsy accident tsotra zany nahafaty azy. Dia izay no nahatonga anay hoe mba mangataka anareo zahay, raiso an-tanana le enquête, lasa aloha fa maty ity, tapaka. Mangataka anareo zahay hoe aza mianina fotsiny amin'izany conclusion tsotsotra zany monsieur le président, c'est votre frère, allez-y pour sa mémoire. Dia iny ianao aviavy be amiko mandray tsy raisina. Donc tsy izaho no miteny hoe ianao no zao nahatonga an'ity zay fa ho zaho hoe pourquoi ty réaction-nao déplacé ty? Maninona ny déplacer ny réaction nao? Neveriko mba hoe olona manana discernement zany Siteny Randrianasoloniaiko zany, za mantsy mba nikitihanao amin'ny asako de kitihako amin'ny capacité intellectuelle anao koa aho amina resaka fandinihan-javatra hoe tsy ahoana ny discernement nao ny amin'io zavatra io fa ny réaction nao dia miala tsiny aho fa réaction à côté de la plaque. Hoe pourquoi tsy misy suite ny ty zavatra ty, maninona navela amizao io, manao ahoana ny solidarité nareo amle izy, maninona zany rehetra zany fanontaniako, zay le izy. Fahefatra, hoe aleo ny fitsarana hanao ny asany, justement, tena hanao ny asany tokoa ny fitsarana, kanefa ny antony nanaovako an'ity vidéo ity raha tianareo fantatra dia hi-interpeller mihitsy ny fitsarana aho hoe aoka mba zay tena olona nanao ny tsy mety no higadra fa tsy ny olona tsy tokony higadra no higadra. Satria efa misy olona migadra any mantsy zao. Ary eto amin'ity firenentsika ity dia izay kely endaka foana no mitondra ny babiny. Ka tsy fantatra hoe raha tena izy tokoa moa raha ohatra ka le le zalahy nitondra an'le camion tokoa no nahafaty azy qu'il paye. Mais raha lay situation nisy an, manahy aho ary fort probable tsy matin'ny camion tsotra zany izy fa on nous veut faire croire que c'est le camion qui l'a tué, on nous veut faire croire. Eo indrindra no nangatahako hoe aiza ianareo amin'ny assemblée nationale tokony hiditra hanamafy ny fitarainan'ny fianakaviana izay efa nanao tamin'ny télé nahitako azy, tokony andeha amin'izay hoe karohy iza le olona mieritreritra an'izany. Fa gaga la nareo indray no lasa mi-se victimiser ao anatin'isy, pourquoi? Fanontaniana koa dia hoe fahodisoanay ve ny manontany hoe tena accident ve sa zavatra hafa? Fahadisoana ve izany? Ny filazanay ny alahelonay amin'ny considération ny Assemblée nationale an'ity rahalahy lazainareo fa rahalahinareo ity, crime ve izany? Avahako tsara le ary am lazainao accusation, crime ve zany? De zany no raisinareo hoe mi-accuser anay pasitera. Ahoana zany manière de raisonnement nareo zany? Oui, za zany eto dia lazaiko hoe je remets en cause votre capacité de discernement ah oui tsy mihemotra amin'izany aho je remets en cause votre capacité de discernement fa ohatr'izany ve no fomba handinihanareo ny raharaham-pirenena mampiahiahy anay ahy indépendamment an'ity zavatra ity fa par ricochet par ricochet Hoe raha ohatr'izany ny gestion de crise eto Madagascar, matimaty fahatany fotsiny ny olom-panjakana izay tokony ho arovana fa tsy misy suite. Tsy misy suite. Izay no angatahako hoe mba mihetseha ry Assemblée nationale. Iny maty iny Papasolo, tsisy tohiny. Nanao vidéo live teto ny zanany nilaza an'ilay izy ee ohatran'ny olona mijery télé daholo tsika novelas ndry mampalahelo be le notiny ndry de ty koa zany zao raha Jean Rabenirina dia tokony eto no se rattraper nareo hoe alefaso za mihitsy en tant que pan za zahay assemblée nationale rahalahiko iny tsy amelako io raha tsy hitako ny marina on y va main dans la main zay no nandrasanay Fa non. Ah tsy za. Ah fa fa maninona zany aky maninona zany accusé-ny? Ah ah mpandainga io pasitera io, mila miala amin'ny maha pasitera azy izy. Fa iza ianao no hampiala ahy maha pasitera ahy? Mifaninona akory moa za sy ianao? Tsy manana fahefana aty amiko ianao ary za koa tsy manana fahefana aminao. Donc chacun reste à sa place. Ny zavatra ataoko hoe conclusion anatin'izao, za tsy hiditra ao anatin'ny affaire satria izay mihitsy anjaran'ny fitsarana. Ianareo mantsy miteny hoe hoe mitsabaka amin'ny raharahan'ny fitsarana nareo fa tsy tokony hiditra. Non, nametraka fanontaniana izay mba hanaovanay pression, oui, lobbying amin'ny fitsarana hoe mba aza atao vitavita fotsiny ity raharaha ity ry fitsarana fa mba jereo tsara fa matoa ny olona mandefa mandefa fanontaniana mankany aminy Ianao no mamaly amin'ny place-ny zareo. Ny nandrasako hamaly eto izao dia ny fitsarana fa tsy Monsieur Pan. Laissez le le fa zay manana droit hiteny ny fitsarana hoe. Araho maso io, ohatran'ilay cas an'Ambohimalaza, vitavita fotsiny ihany. Ah, tsy ahita ny marina amin'io nareo. Hum? Tsy ahita marina amin'io fa dia ataovy fotsiny le fitsarana. Zany ve rangahy le le fitsarana ao Madagasikara? Ekeo fa zao ny sitrapon'Andriamanitra atao ahoana moa fa ny loza tsy maintsy misy. Non, za tsy za tsy fataliste zany e. Rehefa misy zavatra mampiahiahy dia tsy maintsy hoe non, andao tsika hanadihady, andao hifanome tanana fa olom-panjakana iny ary misy olona nifidy iny donc par respect de ses électeurs et je pense que c'est votre rôle en tant que président de l'Assemblée nationale de représenter les voix de ses électeurs qui demandent des questions hoe ahoana io camion nanitsaka ny président-nay io, io député-nay io. Dia tsika mianina fotsiny hoe non, voatsaka izy, point barre. Nisy araka ny teniko teo hoe nisy nandefa le lien taty amiko aho hoe jereo fa ty ny réponse-n'ny mpanina ny aminao. De mba nisahirana aho nijery an'le izy, miala tsiny raha manona anaran'le pejy 24 heures mada. Tena variana, 90% mba tsy lazaiko hoe 99%, 90% ny mpanao réaction ao amin'io 24 heures madany amin'io dia compte fako daholo, jerena tsirairay. Dia lasa ny saiko hoe ohatr'izany ve zany ny fanao an'izy ity, zany hoe efa ohatran'ny efa niomana daholo ve zany nareo, nareo mpanao compte fako no resaka eto, sao dia handray tsy raisina indray le rangahy io. Hoe on y va! Le pasteur RGL est là, pan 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 satria guerre de communication mantsy ity dia mila masse be zany le olona manakiana. Misy tsy mahalala le hay iza zany pasitera zany ah ah ohatran'ny sandoka tokoa raha zany raha izany no izy de de pasitera sady tanareo zany de mitovy mihitsy ny refrain zareo mitovy ohatran'ny olona nanao copie coller hoe raha vao mandeha eo io le raha vao mandeha eo de tonga de teneno hoe zao zao mitovy efa niteny foana hoe ianareo compte fako a mba fetsy mba kanty io fiteny aty agny mba kanty mba ovaovao avao ny fehezantenin-drareo fa sy manao an'io Fehezanteny mitovy daholo. Ça se voit que misy olona maniraka. Rehefa mba manao ihany le retsy de mba ataovy intelligemment le le fako a, fa tsy atao fako hatramin'ny fisainana. Vola very fotsiny. Ok? De Le pasitera sandoka hoe zao hoe zao hoe tsy misy fijerena an'izy akory, tsy nahare an'ilay vidéo akory ny sasany hoe raha izany no izy satria izay, satria miala tsiny aminao fa toy izany koa no ataonao Andriamatoa Filoha, tonga dia mandray tsy raisina, miala tsiny amin'ilay fomba fiteny, fa tonga dia mandray izay fahazahoanao azy dia iny koa no ampitainareo any amin'ny olona. Avy avy daholo misy olona hoe intellectuel be de manao manao statut de tonga de mi-insulter anah de hoe aza kitikitihanay zay avy any atsimo. Zay avy any atsimo. Zany ve ny fomba amadihanareo ny resaka? Mba olona professeur ihany ny sasany manao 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 inona moa izy ity? Manao inona moa izy ity? Manao publication dia ahodina any amina resaka tribalisme. Pour votre gouverne, ilay rahalahy professeur nanao an'ilay statut, za koa avy any atsimo fa tsy ianareo irery. Donc vous n'avez pas le monopole du sud an. Ty mantsy ty resaka hoe avy any atsimo atsimo ty an, io no ataonareo basy arangaranga raha vao misy olona manana argument. Rehefa tsy hoe avy any atsimo, ah zay côtier, zay izao, zay izao. Côtier koa za. Satria nareo maheno anah miteny merina de lazainareo fa tsy côtier. Omeko anareo ny fiaviako Zaframinia. Dia noho izany vous n'êtes pas les seuls à être propriétaires du sud. Hoe ah, manaraka an'izay an, raha tianareo fantatra hoy aho ny antony mahatonga anay manao an'izao zavatra izao dia Tiako ny hametraka pression ary tena lazaiko eto, manao pression médiatique, ça c'est sûr, ny justice. Satria le fitsarana ao Madagascar dia fitsarana passoire. Samy mahalala an'izany daholo tsika rehetra. Dia noho izany dia tena mihazo, vao nandeha iny Ambohimalaza iny koa dia nanao ohatr'izao koa zahay. Aza aza fohy fisainana na manao tendance tsy tsaroana. Tandremo ho vitavita fotsiny ity zavatra ity. Ary antony faharoa nanaovana an'izy ity dia izao, nametraka ny alahelonay izahay ny amin'ny Assemblée nationale izay tarihinao amin'izao fotoana izao, ilay solidarité amin'io afera io sy ny hafa ihany koa. Zonay izany. Ka tsy izany no anaovanao aminay hoe mialà maha pasteur anao, au contraire. Mbola averiko indray ho anay manokana raha ny zavatra nitranga iny an dia mbola mendrika alalinina le affaire fa tsy normal le circonstance. Dia nametraka fanontaniana tokoa zahay raha sanatria ary, avereno le video an, raha sanatria ka tsy matin'ny accident tompokolahy fa maninona ary izy no tadiavin'ny olona sasany éliminer-na, iza no ni-éliminer azy? Tokony mipetraka izany. Rariny sy hitsiny izany fanontaniana izany angamba na maha olom-pirenena sa ve hoe aa? Samia mangina. Fa tsy midika izany hoe ianareo no tokony hamaly anah hoe aa tsy izao tsy izao. Non. Fanontaniana mipetraka amin'ny olona rehetra izany. Mbola averiko ihany koa maninona aho manao an'ity colar ity an! Satria mbola averiko le teniko teo hoe misy mpaniraka ahy. May zany moa fitenin'ny olona hoe misy olona andamosin'io pasitera io. Tena misy olona ao andamosiko. Tsy ao andamosiko ara fa eo amboniko. Dia ilay nanosotra ahy. Inona ny fanekena nataoko teo amin'ny alitara? Hiaro ny ondry. hamahana ny ondry, ary hijery azy raha folaka. Folaka izy dia amarana. Maratra izy dia tsaboina. Zay. Donc tena fananiko mihitsy nanao an'ity colar ity hoe je serai toujours du côté de ceux qui souffrent que ça vous plaise ou non. Ary zay no tsy hampanakarena ahy zay. Satria raha manatombontsoa Jean Luc tsy voavidim-bola amizay. Mafy ady. Omezan'ny namana sasany ahy, elah ataovy ihany io wawawa en Facebook io fa zay zao efa efa milamina aminay. Mazotoa homana leretsy a. Je ne mange pas de ce pain là. Fa si je suis là, c'est par sacerdoce, ary tsy iarahako amin'iza n'iza mihitsy. Ka tsy hoe ianao panne dia tonga dia mieritreritra ianao fa hoe ah, eny ary tompoko fa efa niteny monsieur le panne dia aloha tsy hiteny intsony ny amin'ity raharaha ity. C'est pas me connaître. C'est pas me connaître. Donc, toa anao koa izay manana ny samboadinao hijoroanao, za koa mijoro amin'ity samboadiko ity tamin'ny hoe hiahy sy hitandrina ny ondry va ianao? Eny tompoko. Et c'est pas des paroles en l'air. Nisy teny nanokanana anay izay tamin'ny natokana izahay dia ny tenin'ny ray aman-dreny Toby. Ianareo tompoko hozy izy ho Jesosy ny anaranareo dia mpiandry mahatoky ka tsy maka mamy na dia ny ainy aza. Zao vao azoko le teny. Tsy azoko izany tamin'izany. Tamin'ny taona 97 nanokanana ahy. Mpiandry mahatoky ka tsy maka mamy na dia ny ainy aza. Zao le izy. Et je l'assume jusqu'au bout. Ny hoe hoe hoeto ny porofonao dia lazao eto ny zavatra rehetra rehetra, zany koa no mbola mampieritreritra ahy le fomba fiteninao rahalahy. Tsy hainao ihany ve niteny tamin'ny fotoan'andro hoe tsy eto amin'ity facebook ity no hanaovana ny raharaham-pitsarana sy hitondrana ny zavatra? Donc tsy eto koa fa za manao tsindrotsofina ny mpitsara hoe le peuple vous surveille, le peuple vous surveille. Donc zay mihitsy ny éducation citoyenne ampianarin'ny fanorenana miabo hoe manomboka izao ny vahoaka dia manara-maso ny fitsarana sy ny institution retraretra fa tsy avelana higalabona amin'izay tianareo nareo. Zay le fanovana satria ianareo anie nampianatra anay fanavaozana e! Dia ny fanavaozana dia hoe on est là pour vous surveiller, on est là pour vous rappeler votre devoir. Pour rappeler votre devoir, c'est être avec le peuple, lutter contre l'injustice, chercher la vérité. Zay, ça c'est rôle anay zany. Ka rehefa hangina ny pastera sasany tsy hanao an'izany satria mila ranondranony, tsy raha RGL zany. Zay no mahatonga anah tena hoe omezan'ny olona foana aho hatramin'izay, mpiara-mpiara-mitolona aminay, lazaiko eto izany, fianakaviana, miala tsiny aminareo fianakaviako aho teneniko eto, hoe n'entre pas trop profond dans cette histoire là Jean Luc fa ianao anie tsisy zavatra azonao amin'io e, oui, zay mihitsy ilay zavatra mila ampitaina ny olona. Tsy manao zavatra par intérêt ry tompoko rehefa ho an'ny firenena. Nareo mantsy efa zatra mpandray carburant avec vos privilèges, vos titres, vos honneurs, vos gloires. Fa aty aminay la gloire de Dieu se manifeste dans le sacrifice. Mais pas le auréole sy lay honneur mais honorable. Ok? Euh, ao moa misy miteny en commentaire hoe tsy ampy dime ve tsy any amin'ireny fiangonana ireny zay. Sao dia adinonareo aloha fa za tsy pasteur any Madagasikara fa za pasteur any église protestant belge et je suis fonctionnaire. Donc je gagne bien ma vie. Tsy za mihitsy le pasteur mitomany rakitra. Ary ny aty tsy mivelona amin'ny rakitra. Hum. Aty tsy mivelona amin'ny rakitra. Zay maha fonctionnaire anay. Donc diso be, sao dia le pasitera nareo angambany efa zatra mivelona amin'ny ampahafolon-karena dia zay mampitabataba antsika. Diso adresse ianao. Bon, tsy hijanona ela fa hamaranako azy dia hoe RJL dia ho eo anilan'ireo tsy misy afaka mitondra ny feony mihitsy. Je serai toujours là aux côtés des sans voix. Je serai la voix des sans voix. Je serai toujours à côté de ceux qui souffrent dans le silence et qui n'ont personne pour crier à leur place. Miala tsiny raha miteny frantsay satria fantatro fa misy vahiny mihaino ahy koa. Je serai toujours aux côtés de ceux qui souffrent et je serai toujours le porte-parole de ceux qui n'ont pas de voix. Zay ilay izy. Misaotra anareo a! Fa ny mbola ho hitantsika eo ny tohiny raha manaraka, tohiny amin'ny sens hoe tsy hoe havalin-kafatra akory fa isika eto no hijery ny zavatra rehetra izay manodidina azy ity. Misaotra anareo nanaraka nihaino, misaotra anareo fidèle hatramin'ny farany fa ny Tompo anie homba antsika mianakavy. Misaotra betsaka ihany koa ny amin'ny izay mbola averiko indray ilay considération-nao ahy Andriamatoa Filoha fa nasianao considération manokana ianao nieritreritra fa hoe hi-rabaisser anah nefa tena voninahitra be nomenao ahy ka dia mankasitraka rahalahy ny amin'izay considération-nao nataonao ahy zay fa amin'ny sisa mahaiza mihaino aloha ary aza etiketipo io moa problème antsika avy any atsimo any tsika mafanafana raha zay. Dia tandremo fa lasa manimba zavatra rehefa diso mafanafana fo, aza famadika ny place ny fo sy ny saina, rehefa mitondra firenena mila mangatsidoha fa tsy mafana fo, tsy mafana loha, zay. Misaotra antsika rehetra. Samy hitahin'Andriamanitra.